roanambara valy, anaky, afy, fianakavia manontolo, ty mahakasiky ty fahafatesa tompoko lahy Rabehaja Jean Mera Behaja, ben'ny tanàna Toliara Ambonivohitsy. Ka manaraka salamizao ny programa avy amin'ny fianakavia. Hamaray lahady amy folo ora sasany fotoa amy ANS Ampefoloha hitsenatsika ty vata mangatseky tompoko lahy amin'ny aéroport Ivato amy 2 ora latsaky fahaefany. Aoria ty fahatongavany an-tanin-drazana eto niatsiky fahafatesany tany Inde de andesy andrasa amy Palais des Sports a Mahamasinato ny lahady haly. Tinainy maray amy 12 ora ny fianakaviana hitondra azy ao amin'ny lapan'ny Tsimbazaza Assemblée nationale alohan'ny todidoha ho any Toliara. Misy ny fandamina ary nahatonga azy tato amin'ny Palais des Sports. Nitohy an'izay atako angamba mety hametra-panontaniana atsika hoe ino mahatonga ny ben'ny tanàna ny Toliara Rabehaja Jean noho hiandrasana ny vata mangatsekiny ato amin'ny Palais des Sports. Raha antsika mahalala fa tamin'ny taona 2019 dia efa lany ekipe nationale amin'ny tontolon'ny handball izy amin'ny ekipany ASCO Toliara. Ary tsy vitan'izay fa nitondra ary nandroba ny amboara amin'ny mahakapiten'ny ekipany ASCO Toliara azy izy amin'ny tontolon'ny handball 40 trophée ka hatramin'ny 1992 jusqu'amin'ny 2020. Efa nandroba ny amboara koa izy tamin'ny francophonie tamin'ny 1994 tany La France. Nandroba ny championnat national océan Indien izy tamin'ny 98 tany La Réunion. Ary nandroba ny championnat international avao koa izy tany La Réunion tany Maurice tamin'ny 1999. Midika izany fa olo mangany Madagasikara izy ary nitondra avo ny voninahitry pirenena, nitondra avo ny sainam-pirenena malagasy. Izay no nangatahany Fédération Handball ny Madagasikara ny hametrarana azy, hiandrasa-paty azy, hiandrasa aratory azy ato amin'ny Palais des Sports ny Mahamasina. Ka mametraka antsika ary manao antsoava antsika vahoaka malagasy iray manontolo izay monina eto Antananarivo, indrindrindra fa isika amin'ny RNC ity ny apitso a 13h na 13h40 na amy 2 ora latsaka 20 minitra ny tongava ny vata mangatsiaky ny mera Rabehaja Jean eny amin'ny Siranam-piaramanidina a Ivato ka hoentina makatia amin'ny Palais des Sports Mahamasina. Ka manao antsoava antsika ary eto izahay fianakaviana ray manontolo dia fa mametra teny fialanatsiny satria efa 3 andro zay ny lavoan'ny mera Rabehaja Jean tany an'Inde raha nitsabo tena any izy tsy nahaheno feo ary tsy nahita ny communication avy aminay fianakaviana satria mbola tsy nisy ny lambina mbo tsy vita ny fikarakarana satria lavitra ny tany nisy azy izay nahalavo azy. Ka izao zahay vao nahazo ora sy fotoana izay hialany avy any ka hitongavany eto. Ka amin'ny anaran'ny fianakaviana ray manontolo, amin'ny anaran'ny vady aman-janany, amin'ny anaran'ny fianakaviam-be ny handball dia miondrika sy manao teny fialantsiny izay zahay amin'ny fahatarana tsy anao mitsangana fandehanareo fa mitongava antsika manao antsoavo antsika na avy an'Antsinana na avy an'Andrefa na avy an'Avaratra na avy an'Antsimo hanotro an'io raha lahitsika ao Rabehaja Jean ndao Rabehaja Jean tsika Rabehaja Jean nareo. Olo tsotra io
oro feno fanetretena kanao ny slogan rehefa misy ny zavatra atao manana fair play. Maty anatin'ny amperinasa io amin'ny mahabeny tanàna ambony vohitra ny Toliara azy. Midika izany fa olom-bahoaky ary tsy misy ankanavaky fa rehefa isika vahoaka malagasy rehetra dia rahalahitsika io, zokitsika io, ray aman-drenitsika io, zandritsika io. Ary mialatsiny aminareo ray aman-dreny, indrindrindra fa ianareo fitondram-panjakana. Eto zahay fianakaviana dia manesitra fisaora ho anareo fitondram-panjakana, ny karakara nanao nainareo tsy ho zavatra, ny alina manandro, nanao ny hery zay anananareo, ny tongavany haingana de haingana ny vata mangatsiaky ny mera Rabehajajan atia Antanindrazana. Izay fitondram-panjakana tarihiny PRRM Mikael. Ary tsy vitan'izay koa fa misaotra ianareo vahoaka malagasy izay nanesitra teny fampionona ho anay, teny fankaherezana. Misaotra koa ireo zay nanjay anjara rehetra ny fikarakarana ny fitongavana atiky, indrindrindra fa ianareo zay tompon'andraikitra ny firenena malagasy any ambasady any Inde, ianareo fikambanana rehetra any Inde, dia manolo teny fisaora ho anareo izahay fianakaviana ray manontolo. Ary eto koa zahay de fa misaotra sahady izay ho tonga, izay hanotrony, izay hanenga ny tokantranony, ny asa aman-draikitsany noho ny fitiavan-dongo, fitiavan-kavana, ny fananana an'izay. Dia tsy ho lava resaky fa ny fotoana rapitso araky ny teneny ny ray aman-dreny ato zay de hoe amin'ny folo sasana eo amin'ny ANS ka hiazo ny Siranam-piaramanidina Enivato. De rehefa avy Enivato moako zany de mandeha ny cortège hitondra azy aty amin'ny Palais des Sports ny Mahamasina. Ny amaranako anazy dia mangataka antsika iaby hitrotroam-bavaky, hangataka amin'ny tompo-zanahary ny hamelan-keloka sy ny rafoa, ny hamela heloka ho azy koa, ary indrindrindra fa hanamora ny sarotra ary hanamaivana ny mavesatra ka hitongavany Rabehajajan be ny tanànany ambony vohitra ny Toliara hiazo ny lalana RN7. Ary anambarana antsika avao koa fa tsy handeha amin'ny avion izy fa hanaraka ny lalana RN7 satria zay ny hatany, olom-bahoaky izy, olom-pirenena izy, ka ary olom-panetritena izy, nangatahany hoe rehefa any andro halasako angalany tompo ray zanahary ahy dia entinareo aho amin'ny RN7 iny hizitsoako anaty Toliara satria rehefa mandroba ny amboara zahay amin'ny champion national, champion international de manaraka ny RN7 iny ka tsenaina eo andatabon'ny Toliara. Makasitraka, makatelina ho an'ny fianakaviana rehetra, ho antsika malagasy rehetra, izay ny teny fa avy aminay atiky sy ny fanambarana. Natao izao rehetra zao ho solo ny fanambarana sy ny ferapary satria iarahantsika malala ny hafenony rano be loatra. Tsy hanome tsy nanay raha ohatra ka tsy nitsatsy anso nareo, tsy nitonga ny ferapary, tsy nitonga ny fanambarana, fa atao solo ny zao fanambarana mianakavy zao. Eto izahay ny ray aman-dreninay, ny vady aman-janany, ny rahalahiny, ny zandriny, ny zafiny, izay rehetra isoloanay tena eto.